Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. La vache qui rit, finaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous présente Le JT. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran waterdrop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Miarabanao tonga soeto amin'ny Pricodis Ambohibao. Pricodis manolotra anao Le JT. Intégrez une école de renom, Intégrez immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente Tsara mikaraky izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Le JT miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Ma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaramatomboka ary ankafaliana no hitsidianay ny tokantranonao amin'izao alatsinainy fa 20 ny volana oktobra izao ireto ny lohatenitsika ao anatin'ny Le JT. Tsy mbola tonga ny sambo tokony amatsy-solika eto Madagasikara izay nandrasana ny farany herinandro lasa teo antony nampikorotana ny famatsiana lasantsy teto Andrenivohitra. Ampiatso ny gouvernemanta hijerena ny fomba amahana ny olana misy amin'izao fotoana izao. Mikasika ny tetikasa tanamasoandro eny Ambotry manjaka ireo senatera raha ny fanambaran'izy ireo tamin'ity androany ity. Nitory ny sourcy ny voyage ireo mpanjifa efa nividy ny tolotra tao amin'ity orinasa iray ity ary io arivo io ary dia navoaka ny polisy ekonomika ny filazana fikarohana fatratra ny tale general ny sourcy ny voyage izay tompony JK Group teo aloha. Nindaosy ny fahafatesana omaly famantanan-tsoa Radon Arson na ifafa isy araka izany fanaovam-beloma farany azy eo amin'ny lapan'ny kolotsaina ny Mahamasina ny alarobia izao mialohan'ny andevenana azy any amin'ny fasandrazany eny Rangaina Ilafy. Ary dia mikasika izay vaovao any ivelany izay kosa dia olona fito ary hatreto no namony ainy vokatry ny fifandonana eo amin'ny mponina sy ny mpitandro ny filaminana ao Chili. Faritafaraka aminao tompoko lasy tompoko vavy ary dia asaina ianao anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Ny zanam-pandaharana ID Sport nojerentsika ao anatin'ny tapany faharoa misy ihany koa ny zanam-pandaharana tahaka ny ianao na ny insolite ho arahantsika miandaraneo hatrany fahavetrany dia andao ijery ny laune. Nikorontana ny famatsiana solika ho an'ny lasantsy aloha raha ny marimarina kokoa ny nanomboka ny faran'ny herinandro lasa teo. Anton'izany ary ny fitombony ny filany ireo mpanjifa tsy mbola tonga kosa ny sambo tokony amatsy-solika eto Madagasikara izay nandrasana tamin'ny 17 oktobra ka antony nampiakatra ny filana. Maro amin'ireo tombon-tsolika ary no tsy manana tahirin-dasantsy itsony araka ity vaovao tanteriny Jerry Edouard sy Stéphane Jakotomalala ity. Kalana modivona amin'ny valora harivo tsy mbola tapitra ny filarana lasantsy teto amin'ity toeran'ity. Amin'ny fantombiasana ny fiara, ny moto ary ny bidon. Korontana ny fanjifana lasantsy, saika nikatona avokoa ireo tombo-dasantsy teto Andrenivohitra noho izay fikorontana an'izay. Ankavitsiny ireo izay nisokatra ary ny laharana avokoa ireo sendra tafasokatra. Katany akavomanga, tamena,
kady fotsy atsisy mihitsy fihinana tonga leo tsisy hono tena tsy haiko mihitsy atandraharo zao tsisy mihitsy any andraharo miaratso le fiainan'le oloko zao lasantsy lasa ilahara ataiziny reo nitady lasantsy rehetrarehetra regny rehetrarehetra ety any misy amizao efa trano firy nareo nitady an'izany lasantsy oay azo tamin'ny atoandro tamin'ny midi tsy fantatra fa de matrisy tsy misy de fanjakagna zay satria fanjakagna de tokony andraikitra amin'ina de misy aza le mpandrarany solika ny ofisy pirenena momba ny akoranafo na ny OMH izay ratsa mangaika ny fanjakana no mitondra fanazavana fa mitombo ny filana lasantsy teto andrenivohitra noho ny vaovao ny paritaka teny amin'ny tambazotra antserasera eo koa nefa ny tsy fahatongavan'ny sambo mpamaty solika izay nandrasana tamin'ny 17 ny volana oktobra lasa teo mariako fa zany nanomboka androany maraina ka atao mitoy izao arivo izao na androany alina dia misy ireo camion citerne izay amaty an'ireny station service izay nanana problema na solika tamin'ny farany herinandro reny tiako ihany koa manambara fa ny tahiry solika dia ampy raha ohatra ka tsy misy ny filana be loatra noho ny tokony ho izy an'ireo mpamily fiarakodia zany mandra-pahatonga ny samby izay mpamantsy solika ny firenena izay tonga isam-bolana ireo tahiry sisa tsy lany dia ny anivo ny tombotsolika sasany sisa izany ireo tsinjarain'ireo tsy mbola tonga kosa ny kamiao mpamatsy ireo toby eto andrenivohitra hoe ny filohan'ny mpivarotra solika mivondrona ao amin'ny groupement professionnel des gérants libres de station service alina ihany zay dia efa natsona natsona izy ireo saingy mbola tsy tonga aloha ny camion izay tokony hitatitra izay solika izay noho ny olana izay nisy teo amin'ny logistique pétrolière na ny LPSA isy ihany kosa ny fandrasana izay sambo izay tokony ho tonga izay raha toka tokony ho tonga tamin'ny 17 ny volana oktobra teo izay sambo izay dia heverina mety ho tonga any amin'iny faraparan'iny herinandro iny mety mbola isy eo amin'ny 3 andro eo ny famarana ny solika ao amin'ny sambo ao amin'ny fitahirizana zany hoe ao Tomasina avy ao Tomasina indray no hiazo ny renivohitra ary eo no hitsinjarana izany any amin'ireo tombo-dasantsy rehetra ka heverina fa mbola haritra eo amin'ny herinandro aloha izany ity tranga na koa ity toe-javatra iainana momba ny lasantsy ity fa avy telo hoe ny amin'ny mahazatra ny fanjifana solika ny farany herinandro lasa teo noho ny tsao izay ny ely momba ny tsy fahampin'ny solika izay ary no tatitra avy amin'ny GPM na ny vondron'ireo mpandrara momba ny solika eto Madagasikara nazavain'izy ireo ihany koa fa tara ny fahatongavany sambo mpamatsy solika ny Madagasikara raha tokony gadona tamin'ny 15 oktobra lasa teo tsy tokony rorosaina ny mpanjifa hoy ny GPM satria dia ampy mandritra ny herinandro ny tahirina lasantsy iray tapitrisa litatra sy ny tahirina gazoala 7 tapitrisa litatra andrasana any Tomasina amin'ny zoma ho avy izao kosa ny fahatongavany ilay sambo amaty solika 12 tapitrisa litatra fanampanazavana isambo tonga io zany ankoatran'ilay retarany signaletsika teo cycle normal d'approvisionnement donc rehefa avy sambo nous aurons 1 mois devant nous encore une fois tsy misakana raha ohatra ka ilaina manampy importation complémentaire mbola hoarantsika ny vaovao mikasika izay ary hotaterina eto amin'ny logité hatrany fa mbola mitana n'isain'ny maro kosa ny mikasika ny fanatanterahana ny tetikasa Tanamasoandro tetikasa ny filohampirenena manoloan'izay dia naneho ny heviny aloha manoloana ny 10 izay nateraka ity tetikasa ity indrindra fa ny savorivory izay nitranga ny alakamisy lasa teo ny filohampirenena fa valim-pirenena zany anambarany ireo rehetra misakana ny fampandrosoana ho tombotsoan'ny vahoaka tsy ekeny ihany koa ny fikasihan-tanana ireo mpitandro ny filaminana raha antsika izay faneho-kevitra nataony tany Antsirabe izay ny fanaovana herisetra amin'ny mpitandro ny filaminana indrindra fa miaro ny vahoaka sy mifananany marina sa tsy marina tsy ekena ny fanaovana fitaovana politika hoentina anakanana indrindra ny fampandrosoana hoentina eto amin'ny firenena tenako sy ny reo tompon'andraikitra rehetrarehetra dia miezaka
miezaka trano miezaka foana nitondra vahaolana hoentina mpandrosoana ny firenena fa misy kosa ireo zay amin'ny tsy valam-pandry zay milaza fa tsy mety daholo ny zavatra atao zany kosa tsy mety ny fanoherana ny asa zay atao ny fanoherana ny fampandrosoana ny Madagasikara tsy mety kosa angamban'izany. Fa momba izay vaovao sy ny savorovory nateraky ny fiandonany mponina sy ny mpitandro filaminana izay dia miroso amin'ny fanadihadiana iny fotony tamin'ny alalan'ny fiaonana tamin'ireo mponina Ambotry Manjaka voakasiky ny tetikasa Tanamasoandro aloha ny vomiera izay misana ny sosialy ara-toekarena avy amin'ny eo anivon'ny antemeran-dolona. Ampiantso ny gouvernemanta hijerena ny fomba amahana ny olana misy amin'izao fotoana izao. Ireo senatera raha araka ny fanambarana tamin'ity androany ity etsy andany dia nanantitra ny tsy fitsipahana ny tetikasa ireo mponina saingy mbola mangataka hatrany ny anorenana ny Tanamasoandro any amin'ny toerakafa. Teny an-toerana Irindra Tahiry sy Stéphane Rakotomalala. Ny firosoana amin'ny fampiaonana sy fifampidiniana eo amin'ny rotonta ihany alohatreto no vahaolana naroson'ireo senatera amana ny tsy fifankazahoana eo amin'ny mponina Ambotry Manjaka sy ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana ny Tanamasoandro. Nambaran'ny senatera André Manantsojafetra fa isan'ny hojerena ao anatin'ny fivoriana ara-potoana ny fampiantsoana ny gouvernemanta taoriany fiainona sy fanaovana fanadihadiana andreo olona voakasiky ny tetikasa. Tsy mijanona amin'izao izahay vita zay ny tetetoerana dia andaontsika hiakatra eny an-dapa amin'izay fampiresaka na ny solo-tena ty amin'izay rehetra ny teny teo sy afaka hitondra fitenenana teo hitondra fanazavana eto koa dia tadidio tsara mihitsy sanatry dia sanatry ary averiko foana ty teniko ty rehefa misy olona ray na tompona andraikitra iray manatanteraka ny adidy sy ny andraikiny amin'ny toerana misy azy ohatrana entemeran-dolona dia aza resahana foana re mpanohatra zany mantsodiso zany mandiso zavatra be lehibe zany fa rehefa manatanteraka ny andraikiny ve le olona nametrahana azy sy ny adidy antsoroa ny ary ny fidianany vahoaka azy dia mpanohitra izy rehefa tsy mitovy hevitra aminao teny atsipy amin'ny manam-panahy zany tompoka samitsika amin'ny saitsaina ny zavatra tenentsika rehetra. Etsekilany mbola ao anatin'ny fanaovana antsoavo amin'ny ikaroana toeran-kafana tanterahana ny tetikasa Tanamasoandro ireo mponina. Amin'izy ireo dia tsy misy vahaolana azo irosona afa-tsy ny famelana azy ireo ny taniny ihany. Ny fampidiniana aloha fa ny tena foto-kevitry ny zanatany eto amin'ity Ambotry Manjaka ity satria lovandrazana io dia zao tsy totofana io tsy totofana io ary marina le tenin'ireo rehetrarehetra ny teniny hoe projet Tanamasoandro tsy midika mihitsy eo ho totofana ny tanimbary Ambotry Manjaka. Dia zay ny tsy any ekena mihitsy sady zao hoe lova avela ho an'ny taranaka faramandimby io hatramin'ny farany. Sotra toko. Fa maninona kay no eto Ambotry Manjaka le izy ny atao ary fa maninona no tsy maintsy hoe tsy maintsy eto Ambotry Manjaka le izy ny atao fa tsy any ivelany Antananarivo izay mbola midadasika. Mahasarotiny azy ireo ny kitihana ny tanimbary izay fivelomandreo tantsaha mandrafitra ny 5.7 isanjaton'ny mponina ao Ambotry Manjaka, Ambodimanga, Fiombonana, Ambodrapety sy ireo tanàna hafa manodidina voakasika. Tanimbary izay anazy izay novako tany an-drano aman-dreny ary io no miantoka ny atao hoe fiainanay sakafonay mandavataona sy ny fiainanay zany amin'ny ankapobeny. Zany zao raha kodikotiako satria za moa zany dia tsy dia mahalala an'ilay tena arana tany fa ny anazy zany ohatran'ny le manetsa hitanao zany le manetsa dia ketsan'ire mandeha pariketsan'irery manko le izy dia nazy zany kodikotiako eo miketsana 20 vavy eo amin'ny tambarina vary alohana Ambotry Manjaka eo no ataoko. Androany no niaona tamin'ireo mponina nanao izay fanadihadiana ifotony sy nandraisana ny etaetan'ireo mponina Ambotry Manjaka izay ny vomiera misana ny toekarena ny sosialy sy ny fampandrosoana eo anivony antemeran-doholona. Fa tonga nitsidika sy nankahery ary nanolotra maripakasitrahana ho an'ireo zandarina ratra nandritry ny fifandonana teny Ambotry Manjaka ny alakamisy teo ny tompon'andraikitra miadidy ny zandarmarie-pirenena izay notarian'ny jeneraly Ravalomanana Richard sekretera mpanjakana miadidy ny zandary. Tatitra ny vaovao antsika indray Andro Lalaina Andriamasy tao anatin'izay fehezanteny izay.
notolorana ny mari-pikasitrahana prime de bavour sy fanondrotana galona manokana ary taratasy fankasitrahana ilay zandary vomafina ndry fandona ny tranga tena mboto manjaka ny alakamisy ariva lasa teo. Mbola tsy mahatsiaro tena ary mbola manaraka fitsaboana ity zandary ity ka entao fanjakana avokoa ny ilany rehetra amin'ny fitsaboana azy. Ankoatra azy dia notolorana fankasitrahana ihany koa ireo zandary misy adimy niaraka tamin'ny fotoana io sy samy naratra avokoa. Notsindriany sekretera-panjakana miadidiny zandarmem-pirenena ny jenerala Valomana Richard fa tsy maintsy atao izao fizarana mifankasitrahana ho an'ireo zandary mivarotra aina amin'ny fiarovana vahoaka sy ny fananana izao mba hitsinjovana sy hankahirezana ary ampitombo ny risim-po amin'ny asa ny rahanazy ireo. Naraka dokam-barotra isika ho tanterina rehefa avy eo kosa ny fitoriana izay napetraky ireo mpanjifa izay nataony tamin'ny orinasa Sourcine Voyage ary ho tanteritsika eo ihany koa ny fanatanterahana sy ny fiatrehana ny andiam faharoa amin'ny baccalauréat ny deuxième session rehefa avy eo ary. Mitoy ny logité ary ny vaovao mikasika ny fitoriana ny Sourcine Voyage izay nataony ireo mpanjifa efa nividy ny tolotra atao amin'ity orinasa ity no araha itsika. Tsy misy tratra antso itsony ary ireo tompon'andraikitra hoy ireo mpanjifa taorian'ny fiparitahan'ny fampitandremana nataona olona iray nanan-kavana voalaza fa voafita kartavela any Dubai amin'izao fotoana izao. Niparitaka tamin'ny tambazotra tserasera ny ihany koa ireo borao nanomboka tamin'ny sabotsy anjaton'ireo mpanjifa no mangadaka ny amerenana ny volan'izy ireo izay voalaza fa efa antabitrisany maromaro fanazavana. Maromaro ireo mpanjifa nanantona avy hatrany tetỳ amin'ny Braony. Ravanta ny vao nahita ny fampitandremana tany amin'ny tambazotra Facebook. Braomidy sy fampilazana ny fikatonana vonjimaika ny Sourcine ho an'ny tontolo andron'ny sabotsy lasa teo no hitan'izy ireo tsy nisy mpiasa teny an-toerana. Nanomboka hoe niayaza dia efa maty daholo ny telefona ny tompon'andraikitra teto tsy azo tsony le numéro ana telefona atao anatin'ny contrat anay rehetrarehetra maty daholo dia incontactable daholo zareo. Ireto olona ireto izay misy efa tokony handeha tany Dubai tamin'ny 12 oktobra teo saingy tratra ny fanemorana dia hatrany. Ao ihany koa ny tokony nakany New York. Ny sasany dia isan'ireo manan-kavana tavela any Chine na any Dubai satria tsy manana tapakila verina. Ao ihany koa anefa ireo milaza fa efa nando vola be ho fikarakarana ny dia taony amin'ny fiandohan'ny volana novambra io. Dia ozy izy hoe ozy izy nisy problème na visa ozy fa amin'ny 3 novambra indray ianareo vao mandeha. Dia mbola tsy taitra ihany zay fa rehefa nanomboka amin'izay zany le voaka tamin'ny Facebook satria le olona niaraka taminay tao amin'ny Sourcine efa nisitraka an'le voyage tavela dia zay amin'izay zay vao taitra daholo. Dia surprise be ho ana tsy za ihany tratra an'le ka fa zay zany be dia be tamin'ny maraina eo amin'ny centaine teo fa le olona moa le ohatr'izao zany dia rahantsika mahita zany le izy misy aminareo le nanao emprunt bancaire nanao emprunt bancaire tsy haiko misy 10 millions d'ariary ny sasany ohatrina ny sasany. Famba ny vao nisy fitaraina faobe tahaka izao raha ho an'ny tolotra nomeny Sourcine tato anatin'ny roa taona latsaka izay. Araka loharanom-baovao hafa dia efa mananolana amin'ireo sampandrara mpikarakara dia eto an-toerana sy any ivelany ary ao amin'ny kompania ampitaterana anabakabaka iray tsy amin'ny nosy rahavavy ihany koa ity orinasa ity. Hatreto aloha tsy mbola nahazo ireo tompon'andraikitra ny mpanao gazety. Ary io tolakandro ihany dia navoakan'ny polisy ekonomika ny filazana fikarohana fatratra ny tare général ny Sourcine Voyage izay tompon'ny Giga Group teo aloha. Ny antony hitadiavana azy dia mikasika ny fisolokiana sy ny fivadiam-pitokisana ataony amin'ny olona izay mifanerasera aminy ary voatondry ihany koa izy fa manao taratasim-bola tsy misy antoka araka ny fanazavana teo. Fa manana tamberina didy amin'ny vahoaka sy ny firenena ny mpitandron'ny filaminana.
Nisongadiny io nandritra ny fiofanana natao teny Antanimora, fiofanana maritra 5 andro. Tafiditra ao anatin'ny tetikasa réforme du secteur de la sécurité na ny fanitsina ny rafitry ny fandriampahalemana mandray anjara amin'ny fiofanana ny tafika malagasy, ny gendarmerie pirenena ary ny polisy pirenena. Tanjona ny amatianina ny mpitandro ny filaminana sy anatanterahana ny asany anatin'ny fanajana ny zon'olombelona fanazavana. Ny ananana mpitandro ny filaminana mahay, matianina, manaja ny zon'olombelona, mahay mampiasa ny tandrify amin'izay iraka mpanaovina azy. Ireo no tanjona amin'ny RSS, réforme du secteur de la sécurité, na fanitsina ny rafitry ny fandriampahalemana. Tafiditra ao anatin'izany ny fiofanana mikasika ny fandrindrana anatiny, no tanterahana tetỳ amin'ny direction de la formation continue et de la recherche tetỳ Antanimora. Nisongadina tamin'izany fa manana tamberina didy amin'ny vahoaka, ny firenena ary ny fanjakana ny mpitandro ny filaminana. Efa manao ny haintso-zavatra ny polisy, ny gendarme, ny miaramila amin'izao fotoana zao, ary amin'izao fotoana zao zany tsika dia efa mamerina ny fatokisan'ny vahoaka amin'ny mpitandro ny filaminana, mamerina ny fatokisan'ny vahoaka amin'ny fitondram-panjakana, séminaire fampianarana mikasika ny famerenana ny atao hoe contrôle interne na amin'ny fomba fatao amin'ny fisipiky ny famendrena, le code de l'éthique zany, eo amin'ny fahaiza-manao, eo amin'ny fijerena ihany koa ny arabola. Avy any Suisse ny mpampiofana mizara ny traikefany amin'ny tafika malagasy, ny gendarmerie pirenena ary ny polisy pirenena. Aritra hatramin'ny zoma 5 oktobra ny fiofanana, ary nanokatra izany tamin'ny fomba ofisialy ny ministry ny fiarovam-pirenena sy ny ministry ny filaminam-bahoaka. Efa nanomboka ny taona 2014 kosa ny fiaramiasan'ny Madagasikara amin'ny vondron'ny tany mampiasa ny teny frantsay, ny vondrona afrikanina, ny firenena mpikambana ary ny fanjakana Suisse momba ny tetikasa amin'ny fanitsiana ny rafitry ny fandriampahalemana na ny RSS izay. Fa hatrano fito amin'ny telopolo tafo no tsy manan-kialofana amin'izao fotoana izao. Tamin'ny 12 ny alina ny zoma fo sabotsy teo no nitranga ny famaizana. Raha tanteraka tsy nisy niangana intsony ny fanaka sy ny trano rehetra, tsy nisy kosa ny naratra na ny ainana fohy tao anatin'izany. Tonga aingana ihany koa ny mpamonjy saingy tsy fahampiany rano no tsy nahavoafehy aingana ny hafa araka ny fanazavana anka naharitra adiny 4 teo eo ny firehetana tany an-toerana Riaina Rabarso sy Patrika Rakotoramalala Androany nanao ny fanadihadiana mikasika izay. Somarina tamin'ny 12 no donaka ny afo teny amin'ny fokotany Mandrangombato faharoa Anosy. Trano 7 amin'ny telopolo tafo no maikilan'ny afo tamin'izany. Tsy nisy intsony zavatra azo noraisina tamin'ireo tokantrano niarana famaizana ireto. Adiny 4 ny faharetan'ny afo satria tsy ampy ny rano izay noentin'ny mpamonjy voina raha nambaran'ny mponina niaran'izany teo an-toerana. Adiny 4 ny faharetan'ny afo satria tsy ampy ny rano izay noentin'ireo mpamonjy voina raha nambaran'ny mponina niaran'izany teny an-toerana. Tamin'ny 12 alina ngamany afo iny ny tomboka anrehatra teo. Nefa le izy tsy maty raha tsy tany any tamin'ny telo. Tamin'ny telo sa tamin'ny 4 sasany tany. Ka le zany nandeha be le izy dia tsy tanatsony nefa zay ary mbola mandingana trano telo miala aminay le izy nefa zay tena tsy naharaina dia hoe tapatsotro ray ary. Tamin'ny fitaovan'ny mpianatra, ny entana masokarina, ny versement kely lafo nandritra ny herinandro mahery. Tonga dia may daholo tsisy azo ny raisina mihitsy na dia ny kely ary. Nefa zaona ny tobiana ary mpianatra hianatra amin'ny fitaovana rehetrarehetra may daholo. Ny mpianatra hianatra tsy tazio ataony trany hipetrahana izy tri aloha ary tena mbola tsisy mihitsy ny amin'izao fa tena boribory tanteraka mihitsy. Iny tamin'ny 12 dia efa nisy niatso vonjeo be izany vao taitra izay. Dia tsy tanatsolo le izy dia tsisy entana voaraitsolo le izy fa tonga dia nena sy ny ankizy sisa navotana dia lasa nandeha nitsoaka. Hatreto aloha dia mbola tsy misy ny toerana voatokana ho an'ireto tsy manan-kialofana ireto. Ka ny iray any Anosy be no mandray an-tanana azy ireo vonjomaika raha toa ka androany hariva kosa ny voalaza metrana ny trano hoe vandraisana azy ireo ao an-toerana. Tamin'ny fitoeram-panjakana zany amin'ny fanampiana satria tsisy ny voaray dia na ny petrahanay raha zao mbola tsisy satria zao mbola petraka ao amin'ny akany fa isorana amin'ny akany raha zany mba nandray anay.
fa misaona ny tontolo ny kanto malagasy amin'izao fotoana izao ny dansy ny fahafatesana teo amin'ny fahadimy amby enimpolo taona no maly tolakandro i famantanan-tsoa Rajonarson na i Fafa. Izy izay andrareziny mozika malagasy noho ny feo manga nananany ary isany nampiavaka azy ny fanaovam-beloma farany azy eo amin'ny lapany kolotsaina Mahamasina ny alarobia ho avy izao mialohan'ny andevenana azy eny amin'ny fasan-drazany eny Rangaina Ilafy na Melamamy teo amin'ny zavakanto malagasy Fafa ary mamitina izany amintsika ary ity fanadihadiana nataony Sonia Andrenirina sy Anja Rakotonorainy ity. Baza fatikele tuko harus kita tara Samiana rewaneu Mayara yentaro Tunget saru nenana Tungira kau kau Samiana rewaneu Mayara yentaro Manawada wadam raya malede kamto na lasaka sam Sopapur lamsu yan nyampi Famatanan-tsoa Andriamiaingo Rajonarson fantatra amin'ny anarana hoe Fafa teraka tamin'ny 13 Mey 2016 tao Ampasambadinika. Izy dia isan'ireo mpanakanto kalaza nivohy ny gadona malagasy ary isan'ireo nandrafitra ny tarika mahaleo tany amin'ny taona 2020. Ankoatra ny tao anatin'ny tarika mahaleo dia maro ihany koa ireo sangan'asa nahafantarana ny Fafa manokana toy ny Anaraka anao, Faribolana, Ty tena ty ary Isekely. Ao meu sare atako mbany onana Yansuna ni nufi tsikaroa. Miavaka tamin'ny feo manga nanana ny Fafa sy ny atsara-peo ihany fa olona tsotra, sarika ary be fandeferany Fafa raha ny fitantaran'ireo akaiky azy. Betsaka ny fahatsiarovana na amin'ny Fafa satria efa 10 taona no niarahana tamin'ny tarika maly eo. Na nisy tamin'ny fiarahana indrindra tamin'ireo fampisehoana maro be izay natao tsy teto Madagasikara fa ataoko hoe hatrany velany. Ary Fafa dia anisan'ny tena nanamarika ny tarika maly eo mihitsy ary ny fahatsiarovana ataoko hoe ny fahatsiarovana tsy adino amin'ny Fafa mihitsy ilay vazivazy, ilay sangisangy izay niarahana nahafantarana amin'ny Fafa. Fafa dia malefadefaka izay izy kanefa ao anatin'izay malefadefaka izay izy tsy dia taitra izay kanefa dia misy fomba fiteny sy fomba fihetsika izay ataoko hoe mampime sady mahafinaritra miaraka amin'ny Fafa zany. Zay tena tsy adino mihitsy. Tsy mahita olona ohatran'ny Fafa tsony angamba. Tsara fanahy, tsy miady aman'olona, tsy tia miady, vitsy ary vitsy dia vitsy mihitsy fahavalony. Raha ampitiviko ny tenako hoe za misy fahavalo maromaro ohatra be valivaly fa izy tena tsotra be ary tena mandefitra be ary tena tsy apozina mihitsy ny namany. Tena naman'olona izy, mamiotitra amin'ny olona izy. Tonga eto ianao zao dia le miambina tomobily tsy namany nefa miakatratsy ianao le misitsy namany, le batony ato namany. Le feo ny hafa kely indrindra tamin'ny tarika maly eo ary ataoko hoe génération maromaro ny tia ny tarika maly eo. Isan'izany tia manokana ny Fafa. Dia tena hoe namibanga indray zany ny tontolon'ny mozika eto Madagasikara. Taona moa fa izay ny lahatra sy anjara. Be dia be sarotra ny fanontaniana. Be dia be mihitsy ny zavatra hoe tsara. Tsy hitako hoe tena maro tsy afaka ny laza anankiray satria be dia be. Ataoko hoe be aniany izy, be fitiavana taminay kanefa koa entitra ny fitaziananay. Omaly tokony tamin'ny 2 ora sasantolakandro no fantatra fa ndao sy ny fahafatesana tetsy amin'ny hôpitaly GRA ny tenany. Efa tao anatiny tsy fahasalamana nandritry ny andro maromaro ny tenany. Saingy nijanona tampoka nefa ny fony ka izao nodomandry teo amin'ny 15 taonany izao. Mpanakanto sy mpiara-miasa, namana akaiky ary tompona ndraiky mpanjakana isan-tsokajiny no tonga ny dododo nampahery ny fianakaviana noho izao fahalasana ny Fafa izao.
raha niresadresaka ny fanaovany tamin'Bekoto dia isy ny alim-patsiarovana azy izay atao etsy amin'ny zaridaina Nandoalo raha Ampitsoarivo iarahana amin'ireo artista maro sy ny tarika mahaleo manomboka amin'ny 5:00 isy ny fanaovam-beloma farany azy ao amin'ny lapany kolotsaina Mahamasina ny alarobia izao mialohany hanomezam-boninahitra n'Andriamanitra eny amin'ny FJKM trano vato Varavohitra aorian'izay kosa no andevenana azy any amin'ny fasandrazany eny Rangaina Ilafy. Voleo voninkazo eo andohany fasako fotsy sy mavoary manga sy mena ka vela hanireo mandra-pifoako mba hanofisako lay fanekena. Ary dia mankahery ireo fianakaviana sy ny mpiray tarika amin'ny Fafa izay eto amin'ny Dreamin. Iny ihany koa ary no hiampitatsika amin'ny resaka ny vaovao mikasika ny fanabeazana. Mahery ny 7:00 sy 9:00 ireo mpiadina hiatrika ny fihodinana faharoa amin'ny baccalauréat ny Antotanisa Voray. Tombanana ho 10 miliara ariary kosa ny fandaniana amin'ny famerenana ny fanadinana baccalauréat. Efa nanomboka Omary Alahady ary hatramin'ny Rahampitso ny faradoboka izay miompana amin'ireo taranja fototra na ho an'ny littéraire na ho an'ny scientifique. Samy manana ny antony nahatonga azy lasa amerina ny fanadinana kosa ary ireo mpiadina tamin'ity androany ity manao ary ny fiomanan'izy ireo roa andro mialohan'ny baccalauréat fihodinana faharoa nanadiady mikasika izay indrindry miaro sorojo ravaka sy anjara kotonorainy. En 91, avec la chute de... La chute de... Eto ampamerenana tantara jeografia ireo mpianatra roa andro mialohan'ny baccalauréat andiany faharoa. Misy 500 teo ny tanora misafidy ny anao izay faradoboko izay raha ho any ity sekoly ity manokana. Nanomboka Omary Alahady hatramin'ny Rahampitso ny fandraisana tanana ireo mpianatra. Samy nomena lanja avokoa ireo taranja fototra na ho an'ny littéraire na ho an'ny scientifique. Ny ananga mba tsy natao hoe koro fa tena hoe tolo-tanana recommandation dia conseil madinidinika dia fanomanana an'ireo ankizy ireo ara-tsaina indrindrandrindra hiatrika an'izany deuxième session zany. Ny ninatsy naseho ny endrik'ireto ankizy reto fanajana ny safidin'izy ireo. Tsy vitsy kosa nefa ireo nanaiky ny resaka taminay. Manazava ny antony nahatonga azy lasa hiatrika fanadinana baccalauréat andiany faharoa. Ohatrany korotana be zany saiko tamin'ilay izy ilay fuite iny. Lasa ohatrany hoe ilay zavatra nianarako hitretiko tsy nivoaka. Raha vao mijanona rely ao an-trano za dia lasa ohatrany tsy concentré tsara fa mila prof motivé zany. Dia izay nahatonga naniverina nanao koro. Nahatonga niatrika deuxième session dia nisan'ilay korotana iny aloha voalohany dia tampianarina koa lava be dia lasa mivoraka ilay saina. Matematika zany tena hitako sarotsatra kely koa. Ny hoavin'ny zanaka malagasy no tokony hojerena ary mila mifanometanana hatongavana amin'izany. Hoy ny filohan'ny Repoblika Malagasy. Iny sopatsopatra nisy teo iny tamin'ilay hoe baccalauréat fuite de sujet any amin'ny 10 milliards any ho any ny amerenantsika anaovantsika an'ilay deuxième session ho latsaka moa fa tsy izay ilay izy fa efa tena madame ministre hoe jerevy io fa be loatra io budget io efa avitantsika université hafa indray zany. Enina amby 37 sy 9:00 eo ny mpiadina hiatrika ny fihodinana faharoa amin'ny baccalauréat hanomboka ny alarobia ho avy izao. Manana safidy izy ireo na hiatrika izany fanadinana izany na tsy. Efa naparitaka isaky ny faritra kosa ny laza adina sy ny taratasy-panadinana. Nisy ampahany tamin'izany no notanterina tamin'ny fiaramanidina sy angidim-by raha ny fanazavana avy amin'ny tompony andraikitry ny ministera ny fampianarana ambony.
eo amin'izay fanomanana ny bacaloria diany faro izay saingy any Mahajanga kosa indray dia eo ampandrindrana ny efitrano mpanadinana andraisana ny bacaloria diany faharoa any Mahajanga na izany aza dia efa mipetrapetraka ny lamina hiatrehana ny amin'ny alarobia ho avy izao araka ny fanazavan'ny tompony andraikitra raha ny antotanisa voaray kosa dia 7 faingo 7 isanjato ny tapafana tamin'ny fanadinana bacaloria teo andiany voalohany teo ary nanangona izay vaovao izay sambatra Eriko ary mitatra izany i miaro sorojo ravaka sy doda raha javinjato 523 sy 7,7 ny mpiadina ny soratra anarana tamin'ny fanadinana bacaloria andiany voalohany teto Mahajanga 4,7 sy 7,000 tamin'ireo no afampanadinana izany hoe ny 7,30 faingo 7,50 isanjato. Tamin'ny taona lasa 39,97 latsaka kely satria tamin'ny lasa nisy délibération fa tamin'ny 10 zany dia 10 satria misy deuxième session. Mpiadina avy amina sokajy série C no nahazo ny salany isambony indrindra 17 faingo 7,50 tamin'ny fanadinana bacaloria andiany voalohany iny. Mbola andrasana kosa ny valim-panadinana ho an'ny teknika. Andanin'izay efa mipetrapetraka ny lamina hiatrehana ny bacaloria andiany faharoa amin'ny alarobia ho avy izao raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia olona 7 hatreto no namony ainy vokatry ny fifandonana eo amin'ny mponina sy ny mpitandro ny filaminana ao Chili miditra amin'ny andro fahatelo ny tolona ataon'ny mponina manohatra ny fitondrana izay ambaran'izy ireo fa manao didy jadona isan'ny nahatonga azy ireo hitroatra ny fampiakarana ny sarany mety roa ny antoerana ankoatra ny sy fankasitrahana ny fitondrana. La colère ne retombe pas dans la capitale chilienne. Nanampatrany atezerany tamin'ny fitondrana ny mponina ao Chili nanomboka ny zoma lasa teo ka foto-drafitra samaro toy ny fiara fitaterana iombonana no simba vokatra izany. Mbola nitoy androany ny hetsika ataon'ireo mponina manoloana ny fitondrana izay voalazan'izy ireo didy jadona. Nahatratra 7 arak'izany ireo namony ainy nandritra ny fifandonana teo amin'izy ireo sy ny mpitandro ny filaminana. Nanamafy ny fepetrano raisina mahalona ny tranga misy ny filoha Chilianina. Mpitandro ny filaminana anarivo no ahetsika no fisafona amin'ny alina eo ihany koa ny famerana ny ora ahafahan'ireo mponina mifamezivezy amin'ny andro alina. La démocratie a non seulement le droit. Ny fitondrana demokratika dia manosika nay hiaro tena ary ampiasany hery rehetra eo ampialatananay izahay. Isana mpitroatra ny mponina tao anatin'ny 3 andro ny fanambaran'ny filoha fa ho ampiakarina ny sara ny fandehanana metro ao Chili tsy mitsaha miakabidy anefa ny fiainana. Izy tafahoatra izao fametrahana mpitandro ny filaminana etsero izao manamarika ny didy jadona ny mponina mba mitady vahaolana amin'ny zava-misy nefa derarana tsy hanao etsika. Mais tout ce qu'ils veulent, c'est empêcher les gens de manifester. Je ne suis pas d'accord avec le... Tena manohatra ny fitondrana miaramila ao haiko loatra izany fitondrana didy jadona izany. Non, non, non et non, je ne suis pas d'accord. Firenena ahitana tsy fitoviana ao Chili antony nanaovana izao etsika izao. Fa toy ny raharaha fanafihan'ny Turkia ao Syria dia hita taratra fa miroso makany amin'ny fifanarahana ary ny rototany lefitra ny tafika kurde syriana nanaiky ny ala amin'ny toerana izay mahatonga ny disadisa amin'ny Turkia omaly izy ireo etsy andaniny dia nandefa fanampiana ho an'ireo mpitsaponenana vokatry ny fanafihana ihany koa ry zareo Turka fanadiadiana. Les combattants kurdes ont tous quitté Ras el... Nandao ny tanàna ny Rastalaina omaly alahady ireo tafika kurde teo amin'ny toerana io no nafana ny fifandonana tamin'ny zareo Turka andro maromaro lasa izay nanamafy izay fialan'ny kurde izay avokoa na ny fitondram-panjakana siriana na ry zareo Turka mpanafika. Everina fa dingana voalohany irosona amin'ny fifanarahana arak'izay efa naroso ny États-Unis ty fihetsiketsehana nataondry zareo kurde ity
ankiran'izay tonga teto Taltamer toerana misy ireo mpitsaponenina vokatry ny tarika bomba ny fiarabe avy amin'ny zareo turka nitondra fanampiana tamin'ny 9 oktobra teo no voatery nandao ny toeram-ponenana ireo sirianina ireo noho ny fifandonana na hery vaika amanjato n'ireo sivily efa namony ainy tao anatin'izay andro maromaro izay telo etsony eo no voatery ny findramonina azo antoka fa hitsahatra ny ady hoy ny filoha Donald Trump hitasoratra fa andalana miroso amin'ny fifanarahana ny rotota isy ny faritra ambinana manokana na ny zone de sécurité apetraka 3 kilometatra mampisaraka ny faritra iaditian'ny Turquie sy ny Kurde siriana. Mbola hoarantsika rehefa avy eo ny vaovao mikasika ny immédiat izay manana tolotra manokana amin'izao fotoana sy akatoky ny fidiran'ny inanivon'ny université izao fa mialohan'izay aloha andao patsahivana vetivety ireo vaovao nasongadina tamin'ity andro an'ity tsy mbola tonga mantsy ny sambo tokony hamatsy solika eto Madagasikara izay nandrasana tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo ka antony namikorontana ny famatsiana lasantsy teto Andrenivohitra zany ary niteraka ny resabe teny anivon'ny tambanjotra tserasera nanomboka ny faran'ny herinandro lasa teo ary ampiantso ny gouvernemanta izy irena ny fomba amahana ny olana misy amin'izao fotoana izao mikasika ny tetikasa Tanamasoandro eny Ambohitrimanjaka ireo sénateur raha nambaran'izy ireo androany fantatra ihany koa fa nitory ny sourcine ny voyage ireo mpanjifa efa nividy ny tolotra hatao amin'ity orinasa ity ary io arrivé dia navoaka ny police économique ny filazana fikarohana fatratra ny tale général ny sourcine voyage izay tompon'ny Giga Group teo aloha fantatra ihany koa fa nindaosy ny fahafatesana omaly ifafao mitarika maly eo famantanan-tsorajao nation isy ny fanavamelona farany azy amin'ny lapao amin'ny lapan'ny kolotsaina mahamasina ny alarby izao mialohan'ny handevenana azy any amin'ny fahasandrasany eny rangaina ilafy. Ireto indray koa sary no zanam-pandarana miandry ianao anatin'ny tapany faharoa hifantoka amin'ireo vaovaon'ny taranja baolina kitra ny ID Sport amin'ity an'io ary isan'izany faresen'ny Bari manoloana ny ekipa ny zareo namimpianina izay mavavao maro samihafa. Fa araka ny efa fantatra teo dia nodimandry ny alahady eo hifafa ao amin'ny tarika maleo izavy ary sisa ireo mpikambana sisa tavela ao anatin'ny tarika misy azy. Ary dia isan'ny hoarahanao ihany koa ny hafakely ao anatin'izay tapany faharoa izay anasananao tsy saraka aminay aorian'ireto dokam-barotra vitsy ireto.